Dia tsy azo raràna mihitsy mantsy ianao fa na dia efa noteneniko aza dia mbola misisika ihany miaraka amin'io zazalahy io an! Ka tiako izy ry Neny a! Ô ry Vero a! Hivady ange izay fa tsy hoe hifanadala fotsiny e! Ianao koa ry tovolahy, tsy menatra akory ianao manitsaka ny tokonako? Tsy misy fanajana fa ohatry ny tsena ny fihevitrao ny tokantranoko ka izay te hiditra dia miditra. Izany indrindra ange tompoko no andehanako aty aminao e! Ahoana moa no anajako anao nefa ianao aza tsy fantatro akory? Izao no lazaiko anao ry tovolahy a! Zaza mbola mianatra Vero. Vao 16 taona monja. Ka dia ny tsy mbola mihetsika ny hatezerako dia zoro ny lalanao fa aza rebirebenao amin'izany fitiavana fitiavana izany ny zanako. Tsia ry Neny a! Tsy maintsy mivady izay. Tiako Rado. Ary tsy hisy hahasaraka amin'izany. Aa, mitonia aloha ry Vero a! Lasa ndry miakatra any ambony any. Ianao kosa ry tovolahy a! Mampitandrina anao aho, fa raha misy manjo an-janako, tsy miala aminao aho. Fantatro ange fa zanak'i Bodo ianao e! Sao dia heverinareo mianakavy fa azo vidiana amin'ny volanareo daholo ary izao tontolo izao. Lasa koa ianao e! Tonatonana! Tena nakarato ny varavarana marina. Inona re no ataoko e? Fa inona ihany no mbola andrasana eo e? Sa ny alika no analanao eo? Ah, aleo hiala eto sao dia hitangoronan'ny olona. Tena romotra le renin'i Vero. Zaza adala tsy laitra nanatra, baka tsy ananana ka vadiny hilingilingina. Ndry! Ary fatin'iza no hitomaniana eo? An? Ka tsy mba nandalo tamin'izany fitiavana izany ka neny io no mbola dia samy manao tsinontsinona ny fitiavana sy Rado e! Andray! Miana-kendry kala kely ity! Za indray no anarina? Tiako Rado ry Neny a! Ataovy izay ataonao fa tsy ho voasakanao amin'izay tiako ahy e! Ataovy ary! Hifankahita eto tsika ry Vero. Tsy ilaiko mihelingelina ety iny radoradonao iny fa pataloha rovitry ny alika no entiny iny mody. Zay dia efa lazaiko zay. Indrisy ry Neny. Tsy nampoiziko ho tery saina toy izany ianao io. Mino ary aho fa io toetranao io no nandaozan'ny dadantsika. Avereno kely io vavanao e! Misaotra namelaka tehamaina ry Neny a! Mbola maivana izany raha oharina amin'ny fanakananao ahy tsy hiaraka amin'i Rado. Zao ry Vero a! Misy dia alehako izao. Mialà eo ange ahitanao ny lohako e! Zay, zay fa lasa aho. Inona re no ataoko e? Oay, soa fa tsy nasiako feony. Tena i Rado ity fa aleo raisiko haingana. Allô? Aiza ianao? Maka saina ety amin'ny rano visy akia. Ary ndry manao ahoana? Mijaly aho Rado a. Mbola tsy voalazako an'i Neny ange hoe bevohoka aho e. Mitonia aloha e. Fa ndry irery nga no ao? Lasa mivoaka any Neny. Alaivo aty aho fa tsy te hijanona ato intsony ka. Mbola tsy ampy taona ange ianao e. Ka raha gadrain'ny reninao dia ahoana? Tsy tia ahy akory kay Rado. Hamono tena aho rehefa tsy tianao. Vero a! Vero o! Mbola ao ve ianao e? Veloma koa ianao e! Vero a! Aza miteniteny foana fa aleo fa ho avy any aho e! Zakaiko izay vokany fa tsy avelako ho faty izany nareo mianaka e! Tonga dia entiko ny akanjoko fa haingana ianao a! Sao dia tratran'i Neny eto indray aho. Ho tapahako ary fa mivoara dia andraso eny amin'ny vavahadin'ny Star aho e! Vetivety aho fa aza matahotra. Bisous malalako. Dia tena vitan'i Neny ny tsy nanatrika ny vodiondriko. Olona nokaramaina hahasolo ny ray aman-dreniko. Inona no iasana saina amin'izany ry Vero a? Izay hahasoa anareo mianaka heverina. Ho teraka ihany aho ity fa dia tsy mba nitady ahy akory Neny. Ka raha ny marina ange ry Vero dia tsika zanaka no tokony hanantona azy e. Saingy ianao moa tsy mety ka akory ataoko? Ka menatra azy no vava nataoko aho Rado a. Reninao foana iny fa aza manahy e. Mino aho fa any andro hiverina amin'ny laoniny any ny fifandraisanareo mianaka. Hum, fa zao Rado a. Hum. Maninona moa raha mitokantrano tsika e? Efa mikarakara an'izany aho ka. Anio hariva ihany dia hiala ato tsika. Fantatro mantsy ny fijalianao miaritra ny vavan'ny mamba. Tsy mety amin'ny zaza ao an-kibonao anefa izany ka nanapa-kevitra ny hiala ato aho na dia hoe tsy ankasitrahan-dreniko aza izany. Inona loatra re ny olan'ireo olona ireo no dia tsika ny sakanana tsy hivady e? Avelao azy ny azy fa fiainana vaovao izao ny antsika. Izay ho avy no andeha ho banjinina. Hay mbola ato ianao Rado? Ah, fa misy ilàn'i Mama angaha? Ah, hiteny fotsiny aho hoe tokony hidina any ambany nareo fa olokoko ny trano f'efa antitra loatra sao dia simba ny rindriko. Hum, tara fa aleo amin'ny atoandro avy miasa miresaka tsika mianaka e. Azafady manakorontana torimaso maraina e. Makanesa any amiko ary ianao rehefa tonga e. Humm, mahay zavatra Andriamanitra ry Vero a. Vita ho azy izany k'inona ndraika. An, ka ahoana? Manahoana izany mamelom-bady? Ahoana amin'ny ahoana moa izany no tianao ho tenenina e? Dia tsy namelanao mihitsy mantsy raha tsy potik'ikala tarana-boanjo iny ny fiainanao ry Rado a! Nafoinao ny fiadanana teto amiko. Tarana-boanjo ahoana moa fa tsy azoko e, hein? Sady moramora fa ao nge Vero e! Izao ka! Izy misonanina eo am-pandriana, fa ramose Rado mivoaka maraina ary tsy mody raha tsy alina hanomezana fafa-po azy. Vadiko nge izy ry Mamy e, adidiko ny mamelona azy. Sady hainao tsara fa efa mitondra vohoka izy ka rariny loatra raha mpakana aina. Hum! Hitanao izany e! Hanaovany lango malefaka ao ny zanako lahy dia tapina ny masony. Dia mino ve ianao fa zanakao tokoa ny entiny e? Hum! Fa iny amin-dRanja mianakavy nga ianao? Hanomboka indray mama sy ny fankahalana olona amin'ny tsy misy dikany e! Fantatro ny zavatra nataoko ry mama a! Zanako iny amin'iny. Izao ary ny izy an! Efa nahita solonao atao amin'ny orinasa aho, ka tsy miasa intsony ianao manomboka rahampitso. Tsy mila olona ketrina entim-bady amin'ny sangany ny orinasako. Aa ndray kosa ry mama! Very ve no halanao dia ny asa fivelomako no potihanao e? Sao dia mba tsy rariny re e! Fa rariny baraka entiko amin'ny tsy nanambadianao an'i Oly a! Rehefa miseho mazan-doha dia izany ny izy e! Tsy didianao amin'ny fananako aho, mazava? Tsy fanerena ny fitiavana ry mama a! Mba mieritrereta ihany fa ny androm-piainako efa notaperiko hanatsarana ny orinasanao, nefa dia fandroahana no asetrinao an'izany rehefa tafita ianao. Mbola tsy tara e! Ario any Vero. Ataovy ny fisarahana dia hiverina aminao ny asanao. Sanatria kosa aloha izany e! Aleoko very asa toy izay hisaraka amin'ireo vady aman-janako ireo. Dia ahorony dieny izao ary ny entanao fa maika hampiditra ilay olona soloko anao aho e! Ela izany rehefa tsy hanao izay lazaiko. Tena mba ianao foana ve io ry mama a? Very maina ny rakitra ataonao isan'alahady raha izao zavatra ataonao izao ka! Tsy ampafiriny tsy misy mandova fa zoro ny lalanao e! Ary ny rakitra indray tsy volanao ka kombony ny vava sao ahitan-doza. Eny ara rehefa izay no fantatrao fa mety e! Andeha fa mba nosoranao menaka ihany. Ny taratasy manambara fa efa niasa taona maro tato aminao no andrasako dia andao sy tsy hanelingelina anao intsony aho fa aza matahotra. Inona tsara? Raha manakambo sy miseho mahavita tena tsy mila an'izany e! Sady tsy hanome koa aho fa ataovy izay hahavelona anao any. Sitrapony ianao. Tsy maninona ara raha izay no fantatrao fa mety e! Tsy boky herintaona koa ny tena fa lehilahy e! Ho aiza eo ianao rehefa reraka mitady asa e! Haitraitra ny an'ny angidina. Dia inona izany no lazaina an'i Vero? Saika adinoko! Alaivo ao amin'ny Olion ny karamanao farany sao tsy misy entina mitady asa. Mba fohy inona loatra re ny an'ilay ramatoa iny e? Fantany tsara fa za no voaloham-pitiavan'i Vero izay vao 16 taona monja. Dia sahy ny manizingizina fa tsy zanako ny zaza ao an-kibony. Ny masaka ao an-tsainy dia hoe io olona io ihany no tokony ho vadiko. Ndry! Toa lasa saina be? Saiky mbola ho aiza ianao no mandalo ny vavahady fotsiny? Loza izany a! Tsy ho aiza fa variana loatra ka adinoko hatramin'ny vavahadintsika ko. Fa misy inona Rado a? Ndao any an-trano miresaka e! Sady reraka loatra aho izany. Hanidy vavahady aho fa mandrosoa ary e! Avy nijery atody atao laoka anao aho io. Ny ahy mantsy anana no tena tiako. Ka raha navela amin'izao e! Izany ve no hivoahana ny trano? Za kosa ve no ratsiana ron'anana dia ianao nataoko maitso vavony isan'andro fa ianao koa sady ianao reraky ny asa tokony ho tohanana. Hum, avelao atao maraina ny atody fa arosoy izay ao iaraha-mihinana ry Malala fa tena valaka ka. Eny indray ary ko. Andraso fa alaiko vetivety avy e. Ohatray. Io ve dia ratsy ry Vero a? Ravimbomanga sy patsa nasiana angivy. Tena matsiro ity ka. Fa inona aloha no nandreraka anao androany e? Ataovy aloha ny sakafo fa any am-pandriana tohizana ny resaka e. Eny indray ary ko. Sady sao dia ampalaiko homana izany ka ho very eo fotsiny ity laoka efa niangaliako ity. Mazotoa ianao. Marina mihitsy ny anao. Sady mila mazoto homana ianao sao ho kely ainao ny zanako ka hanahirana amin'ny andro iray. Hay! Rado a! Rado ô! Mifohaza fa sao dia tara ange ianao e! Rado a! Efa amin'ny 7 ange izao e! Tsy miasa ange aho e! Hay ve e! Mba nomeny mama fialan-tsasatra ihany nga ianao? Ka zay nge le resaka saika nolazaiko anao omaly hariva e! Fa nisy inona Rado a? Zao Vero a! Niala tsy ho isan'ny mpiasa ao intsony aho ary hiomana haka ny farakaramako aho izao. Maninona? Rado a! Fa adala ve ianao e? Inona ny vola hiterahako raha tsy hiasa intsony ianao? Mbola tsy nahazo ange tsika na dia tapa-damba iray aza e! Izao ny resaka nifanaovana mianaka ka asa izay nataonao raha ianao no teo amin'ny toerako. Henoy tsara ary an! Dia izay ny zava-misy ka anjaranao no mitsara ahy ry Vero a. Fa dia inona loatra re no ankalan'i Mama Rado a? Sa efa nisy olona niriny ho vadinao any? Tena mahay maminany ange ianao izany e! Nisy tokoa ary tsy iza fa io ly sekreterako ihany. Le nanome anao an'le vera efatra tonga dia vaky teo no eo tamin'ny raharahantsika iny. Hay kosa! Sady mpanankarena marina iny no tsara tarehy. Mendrika ho vinanton'i Madame Body tompon'orinasa matanjaka eto an-tanàna. Hum, mahatsiravina ahy izato filazanao azy. Ary sao dia mba efa nampanantena zanak'olona tany kosa ary ianao ity? Fa tsy lambo tonga ny fijerinao ary vero ka mendrika ny hamitak'olona. Aiza kosa e! Saingy tsy misy tandroka ange ny ratsy e! Raha tia hilalao fitiavana ary vero, tsy nanambady anao a! Tsy kilalao ange izany fanambadiana izany e! Azafady ary e! Marary loatra ny foko amin'ny tsy fitiavan-dreninao ahy. Aza manody ihany ny mahantra. Tsy maintsy tafiditsika ry vero a! Ato anatin'ny tena ilana vola tsika ity no norahan'i mama. Tena lalina. Ekeko anefa satria mino aho fa Andriamanitra no nanoratra an'izao lalana diavintsika izao. Inona moa no azoko lazaina afa-tsy ny misaotra anao. Misaotra fa tsy natakalinao harena izay mianaka. Ka izao ndeha atao ry Vero a. Haka an'ilay vola dia hiaraka hividy ny fitaovana rehetra ilainao amin'ny fiterahana tsika. Tena mety izany. Sady manahirana ny hisambotra etsy sy eroa. Izay tsy misy any tsy misy fa ny zanatsika no ambony. Ka avy dia miomàna ary ianao fa hiaraka tsika. Eny re e, vetivety aho a! Azo avokoa aloha ny fitaovana hitsenana an'ity fahiny kelinay sy Rado ity. Matokia ianao sombinaiko fa tsy maintsy velonay ianao. Na atositosiky ny olona aza tsika. Mba mijere lalana ry kiala fa aza mandona a! Mama, manahoana ianao? Azafady fa variana be koa aho. Hay ve kiala tsy velon-komana ity e! Hita mihitsy itony hoe tapohan'ny nahazo vady mpanana ka manosa ny sasany. Azafady re ry mama fa tsy fanahiniako nge e! Izao no ataovy ao anatin'io loha kely adalan-dry io a! Tsy maman-dry izany aho! Andray! Ary tsarovy fa raha mbola ndry ny vadin-janako a, tsy hahita na dia tapa-panjaitra iray avy aty amiko akory ary ndry sao dia mihevitra. Andray kosa ry mama a! Tsy niady na manantena lova avy aminao nge izahay e! Fitiavan-dreny no mba ilaiko aminao. Ese e! Tsy misy io! Ny renin-dry aza mandositra an-dry. Zaza tsy azo nanarina f'efa niraràna tsy hanambady an'i Rado mbola nisisika ihany nahita ny volany. Raha za aloha no teo amin'ny toeran'i Ranja efa nozoniko tany ndry e! Aoka izay ry mama fa mankarary fo a! Tsy hiady aminao aho fa azao ny fantatro. Reniko foana ianao ary tiako satria renin'i Rado rain-janako. Zafikelinao no ato an-kiboko na faly ianao na tsy faly. Mtsa. Lasa mandeha any fa mankarary maso na mahita an'i Ratsindria aza e. Maso tararaka ohatrin-dreniny ihany. Lasa. Veloma mama. Ianao indray aloha dia halala tsara an-dRabodo e. Maivan-doha. Olona no nomaniko ho vinantoko ka ianao indray no mitady hanjakazaka? Sanatria an! Tena mafy fo izany raolona a! Dia noho izaho ve no nandroahany an-janany? Sa inona loatra no tena tsy itiavany ahy? Nefa efa mba manao izay azoko atao ihany aho hanatonako azy. Ela be ary very fa saika tsy nahita an'ilay bodofotsy ifananao a! Fa angaha dia efa nitady lehilahy be e! Ka voalohan-janako kosa ve dia ampiafiako? Na izany aza e! Mbola be ny zavatra ilana vola. Ary malomalo-kendrika ange ianao izany e! Nifanena tamin'i mama aho teo. Vavy izany! Hum, ianao koa no te handany rora aminy. Hita fa efa mankahala anao tsotra izao. Reny foana iny n'inon'inona ataony Rado a! Aza mba atao mifanena amiko aloha e! Reny mahafoy zanaka tsy. Fitiavany anao daholo ny ankalany hafa aza manao an'izany. Hum. Andao hody fahavelo any Rabody sy ny harenany ka. Aiza ho hitako ny entana? 8 taona sahady no tsy nifaneraseranay sy Vero. Ah, asa mba manao ahoana izay ny fiainany any. Tena mafy fo izany raha zaza ka. Mila mandini-tena aho ka. Hum, Ramatoa Ranja, ela izany. Mopera, manahoana ianao Mopera? Salama tsara fa nareo any manahoana ka? Ohatry ny tsy tazatazana intsony a! Ka tsy hita ange Mopera fa hainao ihany ireny tantara nanala-baraka tamin'ny raharahan-janako ireny e! Hum. Hatramin'iny dia tsy te hifanehatra amin-dRamatoa Raboto aho fa sao hifanafintohana nefa hivavaka no alehaniko. Eny e! Amin'ny maha olona aloha dia ekeko ny teninao. Nefa tsarovy fa Andriamanitra tsy mba mitsara ivelan'izany fa mahalala ny ao am-po miafina izany Andriamanitra izany. Tsy miala amin'Andriamanitra aho ka! Izany aza no vao mainka hifikirako aminy. Hum. Dia hono hoa Ramatoa Ranjy. Eny Mompera. Ahoana anefa izany izao ny fifandraisanao sy Vero ka? Tena malahelo azy tokoa aho saingy mafy fona ianao e! Tsy hahafoy azy aho akory fa miandry izay fahatsapan-tenany hitodika amiko. Humm, tsy azoko ilay tena tianao ambara. Mafy loatra ny teny navoakan'ny vavany fony izy nanariko tsy hanaiky hanambady an-dRado re Mompera a! Humm. Tsy hanozona azy aho fa mivavaka ho azy aza mba hahatsiaro tena ka hifona amin'Andriamanitra e! Mivavaha ary aza mitsahatra fa hanampy anareo koa mba hiverenan'ireny fifankatiavanareo mianaka taloha ireny e! Misaotra anao indrindra Mompera tsy misorona. Ho avy ity ny taom-baovao. Fotoana hifanatonana angamba izao? Marina mihitsy izany ka. Tsy misy tsy diso ozy izy ilay hira izay fa izay mivary lavo no adala. Izany mihitsy. Ka ampy ny sainana kosa angamba izay 8 taona tsy nifaneraseranareo izay e! Tena marina izany Mompera. Ee, hanao veloma anao aho Mompera fa mbola be moa ny hazakazaka ho ataoko e! Eny ary e! Ranja, ha! Niverina amin'ny taniny angaha ny Jiosy sa nitsangana tamin'ny maty? Hay ve Madama Rabodo e! Ka manahoana izato izy? Milamina ve ny zanako any e? Tsy ianao akory no mahita azy isan'andro ao? Dry! Efa nadio ny ranon'ny tany. Efa nadio ahoana Ramatoa Rabodo a? Tsy mpitahiry zana-baratra ranona a! Andray! Izay nakamban'Andriamanitra hono aoka tsy ho sarahan'olombelona ka naleon-janako lahy nigoka fahatranana anara-behivavy. Hum. Lazao izay marina ry Bodo fa aza anaovanao cinéma eto aa. Na tiana aza ny zanaka ranona rehefa manaiky nono akifika aa. Tsy azoko. Noroahako tsy niasa tao amiko efa ho 7 taona izao Rado. Maivan-doha loatra ka natakalo vehivavy ny lova be niandry azy. Hum. Andao aloha haka sisiny etsy raha te hahalala ny tantara e. Dia nankaiza ny zanako ry Bodo a? Tsy hanaiky kosa aho aloha raha misy manjo azy any a! Oadray! Inona no idirako amin'izany ramatoa ty a? Efa mazaka tena matoa nanambady. Izay fotsiny e! Aoka mba tsy hahare zavatra hafahafa fa hahalala ny anarako ianao. Tonatonana. Rehefa tsy mahavelon-tena ranona mankanesa aty fa be karama lavitra noho io zaitranao io ny mpamafa tranoko a! Raha hendry ianao tsy nandany vola nanaovana ny raharaha an'ireny e! Volako no niala fa aza be fialonana e! Ny amkam ery nitaingina ny fiarako. Amin'izay indray tsy nahalala voky fa rehefa hody aza mbola namonosan-janako hena iray vilany ihany. Nts. Amboary ny saina fa lamban'akoho ny azo roa ka faty no isarahana e! Aina ny fetra hozy ny hira. Sady mbà menatr'olona fa hanavika hita ho tanisaina. Efa haiko e! Fa za mody miady nefa samy mitetika amin'ny fananako ihany. Hum, zay filazanao azy an, dia izay tsy maninona fa amiko matoa tsy laitra nisarahana ireo dia sitrak'Andriamanitra izay. Inona koa fa Andriamanitra mody anaronana ny teti-dratsy? Hita mihitsy toy ny hoe mahantra avy any an-dava-tranony ihany. Fa inona moa izao izany no tena mahasamy hafa antsika roa e? An? Iza no tadiavinao hitovy aminao? Iza? Manonofy atoandro. Ka toa samy tongotra ihany ange no miteha-tany e! Ny vava koa no miteny. Ka aiza eny amin'ny endrikao ary ilay sary famantarana hoe mpanan-karena ianao e? Aleo handefa lany rora amin'izay olona tsy nanitsaka na dia ny tokotanin-tsekoly akory aza. Mampalahelo! Eh, se Rabodo e! Ento mora ihany fa mbola lavitra ny lalana e! Sao dia ho tapaka lalan-drà ambony ihany ka handao an'ireto harena namoizan-janaka? Mba miaria ranona f'aza be fialonana a! Alaivo ny zanakao raha manakambo f'aza ny zanako no atao soavaly hampisokatra ny vavanareo mianakavy. Nataoko ihany ny hangina fa tafahoatra loatra ity vavanao Rabodo a! Sao mihevitra ary ianao fa tsy haiko ny tantaran'io orinasanao io? Aza miditra amin'ny fiainan'ny olona koa fa sao hihetsehan'ny hadalako a! Ny hadalanao ve? Efa ela no nihetsika sady tsy ahitam-panafana intsony. Fa inona mihitsy izany no tena diadavin'ny kala tsy velon-komana ity e? Aleoko lavitra tsy velon-komana toy izay velona ihany fa alahelon'olona ohatran'ny anao e! Asa mba inona loatra no natao tany am-pianarana tany fa toa baribarianina manoatra noho izahay tsy nandia sekoly ny toetranao. Mbola hifankahita tsika Ranja a! Diana moa dia mikarakarà vatana fa ilaozan'ny toetr'andro koa ity paozinao. Tsy haharaka ahy akory na dia haniry nify aza ny akoho. Dia ahoana ihany no atao Rado a? Efa tena tsy misy ho raisina intsony tsika. Hum, lany aika amin'ny fitadiavana asa koa akia ry very fa zao no ndeha atao a. Nahita hevitra angaha ianao? Lazao haingana fa tena vaky ange ny lohako e. Mitaky taratasy filazana fa efa niasa daholo izay orinasa alehako ka nanapa-kevitra ny hitondra posy aho. Hitarika posy? Eny hoa e. Rado a! Dia ahoana ny vavan'ny olona hoe ingahy talen'ny orinasa matanjaka indrindra teto an-tanàna no lasa nivarilavo ka tonga mpitari-posy? Menatra angaha ianao ry vady malalako? Menatra ve? Malahelo aho ny tena marina. Mampitondra azy fijaliana be ao an-damosinao aho Rado a. Izao no lazaiko anao ry Vero a. Noho ny zanako a, noho ianao, izany no mampanetry tena ahy. Anjarako ny mamelona anareo ka rehefa tsy manao ratsy aho dia ampy ahy izay. Na izany aza e. Tsy mba misy hafahafa ve farafaharatsiny? Efa tapaka ny hevitro fa tsy hihemotra intsony aho ry Vero a. Efa nahita patron mampanofa posy aho sady namako tany am-pianarana ihany izany ka haiko tsara ny toetrany. Eny ary ko. Mivavaka ho anao aho. Ary aza manahy fa hikaroka zavatra ho atao koa aho mba hanampiako anao. Fa ahoana aloha ry Vero a? Mbola misy vary arotsakareo atoandro ve eo sa? Mbola misy ka. Fa hanomboka rahoviana ianao? Velesina dia mafana ny vy ry Vero a! Zao dia zao sao omen'olon-kafa eo indray ny posy tokony ho entiko. Ka avia ihany ary ity vary ity sao dia noana any ny malalako e. Sao dia tsy hahavita asa? Aa, misy hisotroako kafe aty fa aleo azo mianadahy ny vary e. Zay fa lasa ary aza malomaloka endrika ohatran'io moa fa hatrakao ny loha e. Tsy misy diso anjara izany raha mbola manao ny marina. Eny ary, mazotoa ianao. Mahita mitady Rado a. Aza isana vary atoandro fa hihinankinana eny an-tsena eny. Hody aloha dia mitondra laoka hariva fa aza laniana aloha izay vola kely any aminao any. Mahereza ary fa tsy hitsahatra hivavaka ho anao izay an! Ary mba ataovy tsaratsara kosa ny akanjonao ka! Sao dia mba mahita client vazaha? Eny akia ry Vero a! Tsy midika ho fahambaniana kosa ange ny fitondrana posy e! Vola ny tanjona ka tsy voatery hisaritaka fa ny fanajanao azy ihany. Manaiky ny herim-ponao aho ka. Dia ze nanjary mpitari-posy. Zay fa lasa e! Eny ary e! Mivonona amin'ny vavam-bahoaka sy ny tenin'ireo ray aman-dreny raha ry Rado a! Saingy tsy raharahako izany fa ny zanako mitafy sy mihinana no tanjoko. Andeha hikarama indray aloha fa maraina ny andro. Ampio aho ry Ray mba hahitan'izay sahaza hamelomako an'ireto tsy manan-tsiny kely ireto. Tsy mahalala ny tsy misy. Dada mitady ary mahita vola no masaka ao an-tsainy. Aleo alamina ireto entakelin-dRato ireto sao dia taraiky eo izy ka tsy hahazo karama eo. Rahoviana re vao mba hanana ny ampy e? Ah, lasa aloha ry Vero a. Misy 1000 ariary eo ataonareo sakafo anio. Ary aiza izy mianadahy e? Milalao any an-tokotany any ry zareo. Hay, avelao an, sao midongy hanaraka ahy eo ndraika. Eh, zay fa lasa aho e. Mazotoa ary e. Aza dia alina loatra akia fa mitaintaina be nge zay e. Eny e, hiezaka aho. Ny karamako nge no mitazona ahy fa tsy sanatria sitrapoko e. Inona no ataonao raha tsy ampy ny vola ato an-trano? Mahereza e. Mivavaka ho anao aho. Zay fa mazotoa koa nareo e. Mazotoa Rado. Raha mba tokantrano vanona sy tsara tso-drano mantsy ny anay sy Rado an. Tsy ho fadiranovana toy izao izay. Ody rankizy a! Ody e! Ah, mompera marina. Ie. Mandrosoa ianao tompoko, mandroso. Ah, handroso tokoa moa izany. Hmm. Mipetrapetraha ry zato izy e. Tsy mba manana seza sahaza anao moa fa dia akalana no mba misy ko. Tsy maninona izany ry Madame Vero a. Nareo nge no ilaiko fa tsy ny seza akory e. Ka inona izato vaovao entinao tompoko? Ah, nandalo aho dia nitsidika fa tsy dia hoe misy inona loatra ka. Fa zao, misy asa kely saika hoe ampanaoviko anao izay hoa raha afaka ianao izao e. Izany ve? Tsy salama loatra mantsy ilay ramatoa mpanadio amiko ka tsy voalaminy mihitsy ny trano ao e. Afaka aho ka. Hay. Handoatra ny sakafon'izy mianadahy fotsiny aho dia ho avy. Ka tsy izany koa nge fa ohatran'ny tsy tazatazako tany am-piangonana intsony nareo e. Hum. Nga hita mompera fa sahirana mafy nge izay ato e. Fantatrao tsara ny tantara fa tsy mba tokantrano voatso-dranon'ny ray aman-dreny ny anay sy Rado ka tsy mety tafarina mihitsy e. Eny e, nefa aza mandefa saina amin'izany fa sitrak'Andriamanitra matoa tontosa ry Vero a. Mahereza mivavaka fa tsy misy diso anjara izany fa tsika matetika no ohatran'ny hoe maika loatra ka tsy mahandry ny anjara voalahatra e. Hay, fa aleo haka dite kely ho anao ary aho aloha e. Aiza no dia ho fahanako resaka eto fotsiny re ianao mompera e. Misaotra an'Andriamanitra fa avotra ihany ny anio. Misaotra anao aho Jesoa. Reraka mafy aho zany fa an! Aleo aloha haka aina kely vetivety. Oay! Ary môpera ry mandalo ry. Aleo antsoiko fa toa tsy mahita ahy akory izy zany ka. Môpera! Môpera! Tena variana be nge ianao zany e! Rado marina an! Ahoana ry se? Manao ahoana ianao môpera? Salama. Ary mandeha atoandro izy zany e! Ka avy nitady ny vadin'i se mihitsy ako. Tsy dia salama ramatoa se mpanampy sy fanadinoana eo ka mba niangavy azy aho hanadio ny tranonay e. Hay rary fahasalamana ho azy ihany izany ko. Eh, misaotra ry se a. Hein, ka ahoana? Mandeha ny asa? Hita ve izay mandeha mopera fa rehefa mahazo izay zaza dia misaotra azy nanome e. Eh, tsara izany ka, tsara. Dia mahereza fa mivavaka ho anareo lalandava aho e. Misaotra mopera, ary ilaoza kely ianao fa misy olona mila posy ry e. Mazotoa ianao mompera a! Misaotra ry se a! Mazotoa a! Hum, mahafinaritra ny herim-pon'ireto mpivady ireto ka. Mila fanampiana izy na tsy misoka-bava aza. Sady misoritra amin'ny endrik'izy mivady ny harerahany. Mitsangàna lesy Rado fa miandry ny ankizy a! Any am-patana moa le hanaterana anao? Ihany mihitsy ka! Mba hahatratra hariva koa Rado izany. Marina tsy efa amin'ny 7 izao. Vero a! Vero! Voay akia! Njay eny. Voay fa tena reraka e! Ho avy akia! Ary efa natory ingahy ny zanako ry Vero? Ie, voky ry zareo dia natory. Ampirimo hono ny anjarany nentinao. Za koa nge tsy nahavimbina akory e! Efa nidy le mpivarotra teo ambony teo ko. Soa ihany izany fa natory fa nilany vaniny teo ianao raha tsy nahavimbina zavatra ho azy ireo. Humm, fa avadika ny tafa ry Vero a! Fa misy inona Rado? Tsy za anao fa tafaresaka tamin'izay patron be zay aho ka misy asa tsara omeny ahy hono ihany. Humm, tsara kosa izany ko! Ny olana ange dia any amin'ny faritany le izy e! Sady za nge teraka any amin'ny faran'ny taona dia ahoana izany raha tsy afaka mody ianao? Akintsika amin'Andriamanitra akia. Raha sitrapony dia lasa. Hum, fa andeha hatory fa tena reraka be aho izany ka. Be loatra koa ny asako tany amin-dry mompera tany. Tena asa izany an! Tsy mahagaga raha narary Serafina. Hum, ndao ary fa mbola ho avy ny maraina ry Vero a! Ary aza kivikivy izany e! Vero, ary ho aiza vao maraina ity ianao? Oay, mompera marina. Hamonjy tsena any tantsaha fa eny mba mora ny entana e. Nga hita fa sahirana mafy nge zay zao e. Nga mbola tsy nandefa vola Rado ka an? Mbola tsy nandefa izy. Hum. Zany no anenjehako karama madinidinika ohatr'izao. Ka mahereza ianao anaka an! Ndeha za tsisy aza sao dia lozan'ny olona eo e. Veloma mon père a! Ya, velomy Vero ary. Hum. Mampalahelo ahy ry izy marina. Mitototo eran'ny vazan-tany mitady izay harapaka. Ny zaza koa moa tsy mahalala ny tsy misy. Hum. Aleo karamaina madinidinika eny ihany mba hanampiako azy ka. Tsy azo atao mantsy ny manome maimaimpoana fa sao dia lasa ataony fahazarana eo. Dia sanatria niova ve Rado e? Antsoina izy tsy mamaly. Ny lehibeny tsy fantatro akory. Ampio àry Tompo fa tena mila ho kivy. Izy mianadahy reto tsy mety salama mihitsy. Inona re no ataoko e? Vero? Hein! Tena tsy mahita ahy mihitsy ve sa tsy te hahita ahy ianao anaka? Neny! Azafady fa variana be aho. Manao ahoana Neny? Salama tsara fa nareo no manahoana? Tsy mety salama mihitsy izy mianadahy ry Neny a. Zany e! Asa na malahelo ny dadany koa ngamba. Fa taiza foana Neny e? Hum, mangina aloha fa mahamenatr'olona e. Fa lasa aiza aloha Rado e? Tsy haiko ry Neny a. Tsy hay ianao ahoana e? Lasa nikarama hono. Ody, manafin-javatra amiko ianao ry Vero a! Tsarovy anaka fa na nisy disadisa aza teo aminay sy ny vadinao an, zohiko tanteraka ny taintainanareo telo mianaka. Ny rafozanao no fo vady fa aza afangaronao aminy aho. Neny koa, tsy misy an'izany re eo e. Sao heverinao fa zazakely ary aho. Jereo ity ianao, efa taolana mifono hoditra sisa. Dia firy volana izay no nandehanan-dRado? Vao efa-bolana ka. Dia tsy hitanao intsony koa nga ny lalana mankany amiko sa tsy avelam-badinao intsony koa? Sahirana re ary Neny a! Sady mbola vitako matoa aho tsy mitady anao. Asako. Dia vitanao koa ny fanahy irery izany an? Nanao an-ditra nanambady azy ry Neny a! Tsy zakako loatra ny mieritreritra hoe vokatry ny nataoko no nahafaty an'i Dada. Menatra anao aho fa mpanota loatra. Hum. Andao aloha haka malokaloka etsy aloha dia hisotro zavatra mangatsiatsiaka isika mianaka e. Ety ianao, mila ho safotry ny hafanana. Andao aloha, andao. Ok izay anaka. Mankarary ny foko loatra izany. Ary esory ao an-tsainao ny hoe ianao no nahafaty an-drainao. Aretina nitaiza azy no nahafaty azy. Ary tsarovy anaka fa zanako, mamiko sy tsy foko loatra ianao ka raha misy manjo anao ange dia mankarary ahy izany e! Misaotra ry Neny malala. Tsy misy isaorana ka. Mangidy tokoa ny mahazo ahy. Ny vady nikopa-kelatra. Ny rafozana tsy sasatry ny mandatsa sy manao estely. Eny e. Ny zanaka tsy salama. Kivy aho ry Neny a. Mila tsy ho voatohatra intsony ny onjam-piainana. Tena resy e. Sao adinonao ary anaka fa nitezaiko ho tia vavaka anie ianao e. Aiza no toeran'Andriamanitra amin'izany teninao rehetra izany? Eny e. Mahatsiaro azy tokoa aho saingy toa mihoatra ny tokony ho babeko ny entana omeny ka kivy aho. Ok tsia anaka. Tsy hampitondra an'izay tsy zakantsika velively Andriamanitra. Tsika ny miala lavitra ny lalana asainy hizorantsika ka manjary tojo olana. Misaotra ry Neny a. Toa velom-bolo indray aho amin'izany teninao izany. Fa ilaozako aloha ianao e. Izao an. Rahariva aho tonga any aminareo any. Dia veloma any amin'izy mianadahy any. Ndraso. Ity. Ity misy vola kely dia mividiana laoka fa jereo ange ity ianao e. Dia mandehana posy fa aza mamono tena e. Posy! Mba atero kely ange azafady izy e! Ity ny volanao. Ah, misaotra be dia be Neny a! 20 be izao ve? Ka mbola misy dia alehako fa tonga dia modia ndry a! Tena hadalana nalavitra anao ry Neny. Hum, ok izay e! Izao ianao tokony ho valiako babena indray ity no manampy ahy. Tsy misy mahavita tena anaka fa mila mifanampy satria Ny Ntaolo aza ange nanao hoe izay tsy mahay sobika mahay fatram-bary e! Mamelà ahy Neny a! Eny e! Tsapako ankehitriny fa tena tia ahy ianao matoa nanakana ahy tamin'ireny fa izaho nentin'ny fitiavana tafahoatra ka tsy mba nisaina akory izay mety ho vokany. Efa manana azy mianadahy ianao ka aza asiana nenina intsony e! Izay hahatafita an'ireo no tokony hataonao. Mbola mamerina ny fisaorana anao ihany aho ka! Tsy afa-po aho raha tsy omenao tso-drano ry Neny a! Mbola lavitra ny diako hampita an'ireo sombinaiko. Ny fahatsapan-tena ny zava-dehibe ry Vero a! Ary ny tso-drano indray a! Tsy misy reny hitana alahelo amin-janaka izany fa mitso-drano anao aho. Mazahoa izay tadiavina ary ankino amin'Andriamanitra ny fiainana fa Izy ihany no afaka hamaha ny olanao rehetra e! Misaotra Neny a! Hisaraka eto tsika mianaka fa mazotoa Neny. Tandremo tsy tonga a! Mba maika hahita ny zafikeliko koa nge za ry Vero e! Tsy maintsy tonga any aho. Ary mandehana amin'izay fa maika hikarama io olona io. Veloma vetivety Neny. Zay fa mandehana vonjeo ny ankizy e! Ah, ndray ity ianao ry Vero. Isaorako ny Tompo aloha fa nitodika tamiko ihany ny zanako. Mba manana an'iza fa tsy very moa aho. Tsapako maivamaivana izany aho nahita an'i Neny. Aleo hody haingana ka. Tena menatra an'i Neny mihitsy aho. Fito taona nanambadiako an-dRado, tsy mbola namangy azy aho na dia indray mandeha aza. Izao nefa dia any aminy ihany no mila vonjy. Hafa marina izany reny niteraka izany ka. Ary aleo aloha vohazina izy mianadahy fa maika hanasa ny lamban'olona. Liva sy Rojo a! Liva a! Liva a! Mivoaza fa maika hiasa ange Neny e! Aleoko fohako ao mihitsy fa efa atoandro be ny andro ka. Liva a! Liva a! Oay! Ary toa mivandravandra be fotsiny re ity zanako e! Liva! Liva! Fa maninona ianao e? An? Ary Rojo! Toa, toa mivanàka be koa ny vavany. Sady mangatsiaka be. Andriamanitra ô! Vonjeo! Vonjeo fa maty ny zanako e! Vonjeo ry olona! Fa misy inona ary ato amin-dry Vero fa ohatran'ny maheo ny feon'ny kikika be izany an! Hum, aleo hivilianana aloha ka. Vero, Vero fa misy inona indray any an-tokotany mihitsy ny kikikanao e? Marina anie? Mon père ô! An? Maty daholo ireny. Mifanahaka be koa ny vavan-dRojo. Sady efa mangatsiaka be koa ny vatany. Zay ry Vero a. Neny a, aiza re ny tany alehako e? Rado tsy hita popoka. Very ahy e. Tena very ahy, very ahy. Torany Vero, atao ity. Aleo haka fiara dia lazany Ramatoa Ranjarainy ny valoto ity marina. Ampio Andriamanitra ô. Tonga dia hoentiko any amin'ny hopitaly Vero. Avy eo mihevitra an'izay tokony hatao. Ndry! Ary ho aiza salasalan'andro koa ary mompera izany? Sady amin'izay ajanony eo an-tokotaniko mihitsy ity fiarany. Hum, andraso aloha tonga dia hivoaka aho fa izy indray ve no hisahirana eo? Sady toa maika izy izany? Ah, hivoaka angaha izany Ramatoa Ranja? Aa, nahatazana anao aho mompera dia nivoaka, soa misy ilanao anko? Hay ka, andao aloha any an-trano fa zava-dehibe no ilako anao. Hay, mandrosoa ary ianao mompera, mandrosoa e, mandrosoa. Ka makà toerana tsara ary ianao fa henjana ny vaovao hoentiko a. Mampatahotra ahy koa ianao izany mompera fa, fa misy inona mompera? Henoy tsara ary aho fa Zao ny zavatra hitako sy reko raha iny za hoe nandalo teny amin'ny Vero Telomianaka iny e. Andray re mopera o. Ah. Inona no ataoko mopera? Atrako any aloha ramatoa fa fotoana ilana vero anao zao ora izao a. Izaho no hikarakara ny razana fa ianao kosa hitsabo azy. Andray. Tsy misy atahorana aloha ny zaza any an-kibony e. Izy koa nampatoriana mba tsy hisaina ny zanany maty sao dia hanimba ny fahasalaman'ilay zazakely indray. Mafy ity mopera ka. Eny e. Tena mangidy e. Ok izay ramatoa Ranja. Naninona loatra re ny teny toa fanatangenana ny fiainanao anaka e. Ok izay ramatoa Ranja. Akin lalandava amin'Andriamanitra ny fiainantsika ary azy ny fandidiana e. Aa, mandehana vonjeo ny zanakao fa sao mahatsiaro tena ka hitaintaina rery eo e. Dia mahaiza mandamina ny saina ianao a! Misaotra indrindra tompoko. Ny Tompo anie hamaly ny soa vitanao taminay mianakavy. Neny. Vero. Fa aiza izany? Ary aiza izy mianadahy? Ety amin'ny hopitaly tsika Vero a. Ary izao e, makà aina aloha ianao fa reraka be nge ianao e. Sady sao dia hitsoko ity sérum fa aza mihetsiketsika be e. Neny a, te hatory be aho. Ka matoria mihitsy aloha. Rehefa salama tsara ianao an, dia miresaka tsika. Ah, resy tory sahady Vero. Hum, tena zarako mihitsy aza fa inona moa no nolazaiko azy teo raha nitohy iny resaka momba an-janany iny? Hum, ka nanahoana izy ato ramatoa? Efa nahatsiaro tena kely izy teo fa natory sahady indray re mompera. Zarako mihitsy aza fa tsy hitako ange mompera izay nolazaiko azy raha nanontany ny zanany teo izy. Ka tsy maintsy atrehina izay mitranga eo ka. Efa lasa any ambanivohitra koa ry zalahy hikarakara ny fandevenana e. Hay, dia tsy mba afaka hanao veloma farany an-janany akory ve izany ve ry mompera? Eny e, ny fahasalamany no tena zava-dehibe ramatoa Ranja, indrindra moa izany ny zaza ao an-kibony e. Marina aloha izany e. Io zaza io no mba handamina sy hampionona ny sainy indray. Hum, izay indrindra mantsy. Fa vadiko kely aloha ny resaka ramatoa Ranja. Ny amin'inona no tianao lazaina mompera? Inona marina moa no tena zava-nitranga tao amin-dry Vero e? Tena mistery amiko mihitsy ka, marina e. Ianao indray ve moa no hanafenana mompera? Tsy nanako hohanina efa ho tapa-bolana izay Vero telo mianaka. Izany ve? Dia tsy sahy nitaraina tamiko izy fa hainao ihany ireny disadisa nisy tamin'ny fianakaviana roa tonta fony izy roa hivady ireny e. Hum. Lalina izany. Tora-bato avy any ambony izao Ramatoa Ranja ka ka tsy afaka ny hanome tsiny n'iza n'iza isika. Andriamanitra no isaorana fa fantany izay hahasoa ny zanany. Ny hanina moa tsy nohanina, ny alahelony handray no manginy fotsiny. Ny vola hakana fanafody tsy misy. Tena mampalahelo e. Dia matimaty foana ilay zanany re mopera. Ohatr'ireny valala nisamborim-boka ireny sanatria. Ok izay Ramatoa Ranja. Tena. Ilay iray adala tsy mahalala ny ataony. Aza manao an'izany ianao fa lahatr'Andriamanitra izao Ramatoa Ranja e. Tsy misy hadisoany very izany e. Tiany loatra ny tokantranony. Lasa ihany ange ny eritreritra e. Eny e. Olombelona ny tena sady tsy sahy hilaza fa tsy ho tezitra na tsy hanome tsiny re Mopera a. Ka olona niaina tao anaty fikambanana masina ange ianao Ramatoa Ranja ka aa. Aza manome leson-dratsy ny zanaka e. Ampaherezo izy hahay hamela heloka sy handefitra e. Marina ny anao Mopera. Alahelon-dreny ny ahy Mopera ka aza omena tsiny aho fa mavesatra loatra ity hazo fijaliana lanjain-janako a. Hum, efa nanahoana ny mararintsika ato? Mopera. Vao teo aho nananatra anao ange Vero e! Io zaza ao kibonao io re hoa jerena e! Neny a! Nahoana loatra ary no dia nosazian'Andriamanitra toy izao ahy e? Indray mipi-maso monja dia navoaky ny zanako roa be izao. Inona no lazain-dRado raha tonga eo izy? Tena tsy rariny ka. Vero a, matokia an'Andriamanitra anaka. Eny e, sendra mba nandalo aho dia tsy naharitra fa nivilina ny tanin'ny fahasalamanao fotsiny e. Mbola misy dia alehako mantsy. Dia mirary fahasalamana feno anao ary Vero a. Ary mitrakà mandrakariva fa momba anao Andriamanitra e. Mafy ity ry Neny a. Aoka izay e. Te handositra mihitsy aho izany ka. Olona mivavaka isika Vero a. Tsarovy lalandava fa mandika ny didin'Andriamanitra isika raha mimenomenona sy manino-tena isan'andro izao. Azy tsika ka azony atao amin'izay anaovany antsika. Mila hitapy ange ny lohako ry Neny mieritreritra hoe hanoanana no nahafaty an-janako e. Eny e. Adidiko ny mamelona azy nefa dia tsy ho vitako ka maty ry zareo. Matokia an'Andriamanitra anaka. Tsinjovy koa io zaza ao kibonao io. Mamono olona ianao raha tsy mitandrina. Hiezaka ry Neny a. Io no solon'izy mianadahy. Ary izay ho vavan-dRado any tsy raharahako fa izy daholo koa ny fototr'izao rehetra izao. Hitraka f'aza matahotra i Neny. Izany koa no tokony hataonao fa tsy hitan'ondry dava ohatry ny olona tsy manana an'Andriamanitra e. Fa hono ary Neny? Tsy efa tokony hovidiana amin'izay ve ny lamba hiterahako e? Misy vola angaha any aminao ry Vero? Misy kely ry Neny fa mety tsy ho ampy aloha e. Eny e, za koa manana kely e. Rehefa afaka mandeha tsara ianao miaraka miantsena isika mianaka e. Hay e. Efa tsy maninona intsony aho ka. Izay mihitsy. Sady mba mila maka rivotra kely koa aho. Tsy very dia mihitsy aho ato an-trano ato. Mitamberina ato an-tsahiko avokoa ny fiainanay telo mianaka kely. Eny e, io indray ianao fa mitady hamindrana. Efa hoe miomàna dia andao ary hiantsena fa zalou mihitsy isika izao no dia efa mandeha. Ary hono ary Neny? Maninona moa raha mifindra any amin'i Neny mihitsy tsika no mipetraka e? Izay rado tsy hiverina intsony iny no andrasako eto. Na izaho koa aza ange anaka efa te hiteny an'izany fa natahotra anao aho e! Zarako mihitsy azako. Sady tsy mivezivezy aho no tsy mitaintaina fa eo akaikiko lalandava ianao. Raikitra izany ry Neny a! Izay mihitsy. Anio hariva ihany dia ho taomina ny entana. Vonona hitraka ity an'ity menaky neky vaovao kely ity aho. Avo ny lanitra ka tsy takatro anaka. Mahereza fa mivavaka ho anao aho. Aleo ampiako ianao handamina fa aza mivilavila eo sao dia hanahirana amin'ny andro raika a! Misaotra Neny a! Neny o. Hum? Tena mavesatra be nge ny valahako izany e. Izany e? Lazao mompera amin'ilay fiara fa tena ho teraka aho. Marina ve? Aa, aleo hilazako haingana ary izy e. Dia izao an, efa miomàna ry fa hangoron'entana aho rehefa avy eo. Aiza ry Vero a? Miakara haingana ary nareo mianaka e! Sao dia teraka an-dalana ka hanahirana eo ko. Ndao ary e! Efa reto daholo ny entana rehetra. Neny a! Mivavaha hoa a! Eny e! Ary veloma raha sanatria izay no sitrak'Andriamanitra. Aza dia miteniteny foana re ry Vero a! Izay ho fanampin'anaran'ny zazakely atao an-tsaina. Sambatry Neny matanjaka be ny finoany. Raha mba fantatrao mantsy anaka fa rano an-dravina aho io a! Eny e, tsy maintsy hatraka fotsiny loha mba tsy hahakivy anao. Ah, inona Razazy fa zay ry Neny a. Mivavaha hoa a. Mahereza sombinaiko a. Manaova mora e. Ny Tompo hitahanao lalandava. Ah, mahereza ry Vero a. Miandry anao eto izay sy ry ny reninao dia aza sarahana aminao Jesoa e. Mandehana aloha ianao mompera mody fa aleo izaho hiandry eto a. Sao dia mitady anao ny ondrinao ka ho sahirana eo. Ah, raha tsy hanahirana anao tsy maninona ka. Miantsoa ahy raha sendra misy olana e. Mino aho fa tsy hisy olana mompera. Eh, izay no irariana e. Matanja-tsaina ihany koa ny fahitako an'i Vero. Ka mbola be ny adidy izany ka andao anao aloha ry Ramatoa Ranja. Eny mompera. Dia manaova mora ary homba anareo lalandava anie ny Tompo e. Mbola tsy sasatra misaotra anao aho mompera. Hahavita be amin'ny asan'ny Tompo anie ianao. Hay, oadray. Alohan'ny handehanako anefa dia ty. Mba misy fanampiana kely omeko anareo mianaka. Oadray re Mompera e! Efa lany lasantsy, lany fotoana, mitondra am-bavaka anay ianao mbola mahafoy vola ihany ka! Mankasitraka indrindra Mompera a! Andriamanitra hanampy anao tompoko fa tsy ho voavalinay mihitsy izao ataonao izao. Mahasoava ramatoa a! Zay fa dia hangata-dalana aho fa velomo ao amin'ny Vero e! Mamangy ihany aho rehefa manam-potoana kely e! Eny ary tompoko, veloma ianao. Mampalahelo ahy ireto fianakaviana ireto ka! Mila fampaherezana matanjaka fa ohatran'ny hoe anjadian-javatra mavesatra loatra ry zareo. Andriamanitro o! Apetrako eo am-pelatananao io vavitokako io. Mba atodio aty amin'ny vady aman-janany koa ny sain-dRado fa tena mafy ny mahazo an-janako. Nefa aoka ny sitraponao no ho tanteraka. Neny, ka mba namena dahy kely ny zanako. Tena solon'izy dahy. Ah, maka aina aloha e. Andray. Sahirana ange ianao vao nahatafavoaka azy dahy teo e. Neny koa, maninona aho izao? Eny e, tsy maninona ange ianao e. Fa tokony haka aina tsara fotsiny fa hampinono zaza roa. Marina izany. Tsy maintsy hiasa mafy koa fa tsy vita mora ny famelomana zaza roa tsy misy rainy. Velona foana ireo ry Vero a! Sady tsy hiasa izany ianao fa hitaiza. Anjarako ny mamelona anareo telo mianaka. Zarako aza manana anareo ko. Misaotra ry Neny a! Tena hadalako ny nandositra anao hatrizay. Neny ihany nefa no mahavita anay. Tena nanenina ary Neny nihaino ny tenin'i Rado a! Hay nanimba ny fiainako iray manontolo. Tsy misy tokony hanenenanao izany ry Vero a! Izay vita dia vita anaka! Tsy hisy zava-banona raha hitsikera tena sy ho lany andro hanenina ny olona fa tsy hiezaka handroso hanaiky ny lahatra. Fa rahoviana hono tsika no hody hozy izy ny dokotera? Raha vao mahazo nono hono izy dahy dia afaka mody tsika ka. Hay kosa! Sady hampilanja tsara koa izy ireo. Ka miankina aminao ihany izany ko. Alamino tsara ny saina dia alaka hisy nono nonon-jazakely e! Tsy mba maika hody ve ny dry ry Vero a? Neny ko! Tena efa te hody mihitsy aho za ko. Zany nge hoa e! Hafa ihany mantsy izany mifana any an-trano izany. Izay mihitsiny. Milamina ery izay Rado any. Za aty tena mila ho faty. Hita ho'ako. Ah, hay efa tafita soamatsara. Ka mba namena tany ny zanako mompera. Arahabaina izany ianao anaka. Nomen'Andriamanitry ny fara e. Misaotra re mompera. Ka za io zao tsy nahavimbina zavatra ho anareo fa an, tian'ny roa-patsa ry Vero a. Kely hono fa ny fo manolotra mameno azy e. Hay, dia efa misahirana loatra ianao mompera ka, marina moa. An, fa ty koa mbola misy vola nomen'i Serafina le olona nisoloanao ry Vero a. Any indray? Ee, efa salama izy dia manao ny asany ka tsy afaka nanaraka ahy e. Dia maroroa taiza hono e. Misaotra indrindra mompera, misaotra azy koa. Tsy hitako intsony izay hambara mompera fa dia Andriamanitra hamaly soa anareo. Dia tena ampitao any mihitsy aloha ny fisaorako mompera fa mazahoa fahasalamana hono e. Eny e, hataoko tonga any ein, ka rahoviana hono ny mody ein? Asa na anio na rahampitso fa salama tsara izy telomianaka hozy rasaziko. Hay ka zao e! Antsoy aho rehefa hody dia andefasako mpamily haka anareo telomianaka ary e! Dia misaotra indrindra re mompera a! Hafa ihany izany ato an-trano izany ry Neny ka. Inona no hitanao hafa eo izao e? Ny rivotra, ny fiainana, ny tontolo rehetra mihitsy e. Izany e? Mahatsiaro ny fahazazako aho mijery ny fipetraky ny entana tsy mbola nisy niova. Zato ianao koa ry Vero. Hum, avelao any izany fa hihitatra zavatra hafa eo indray an! Ny tomanin'izy dahy aza efa mila tsy ho zaka mbola ho ampianao ny anao indray. Neny koa. Inona no hitomaniako amin'izany? Hum, asako. Faly aza ako. Aza mody be loha eo fa fantatro loatra ange ianao ry Vero e. Mitanisanisa eo dia ranomaso ny hiafarany. Nefa ny zazakely tandremana tsara tsy harary kibo hozy izy ny dokotera. Ess e ry Neny e! Zanakao marina aho kay. Fa zao ry Vero a. Henoko teny an-tsena ange fa ho avy nge hono Rado e. Dia maninona? Hum. Aa, sao hanampoka anao fotsiny ny fahatongavany ka zany no ilazako dia nomeloko. Efa mihidy tanteraka ny foko re ry Neny a! Zany? Tsy nampihontsina azy ny nahafaty an-janako. Teraka koa aho mbola tsy noraharahiany fa enao nisempotra teto. Inona intsony moa no ilako azy e? Aza manao an'izany ianao ry Vero a! Tsy hainao akory ange izay zava-nisy marina tany e! Ary aza malaky mitsara azy ohatr'izany fa tsy nisy nahita azy ange tsika fa vavan'olona no nandrenesentsika an'izany e! Na izany aza e! Hum, ok tsy mihitsy anaka. Taratasy iray hoa aza very neny tsy vitany nanoratra azy. Amin'izay indray ny reniny mihitsy no nafarany. Vero a! Alamino ny sainao anaka a! Ze hahasoa anareo telomianaka aloha atrehana. Aza matahotra neny e! Efa very vaovao ity manoloana anao ity. Zay mihitsy. Avelao ho avy izay ho avy fa tsy hanary antsika ny Tompo. Tsara rehefa manana an'izany toe-tsaina izany ianao anaka. Tsy eken'ny saiko fotsiny ny hitazonanao alahelo aman'olona. Tsy nitaizako anao izany. Tsy mitana alahelo na amin'iza na amin'iza re aho ry Neny a! Tsy anjarako ny fitsarana fa an'Andriamanitra irery ihany. Izay mihitsy. Fa ilaozako kely aloha nareo telomianaka fa andeha haka vola hividianantsika sakafo aho an! Tsy ela aho dia ho tonga e! Dia mba hitondray patsa be betsabetsaka ange ry Neny a! Hay! Tena tsy maharaka nony raha tsy mihinana voky an-tenda aho. Izany koa nge no adidinao e! Aa! Tsy ataoko banga n'inon'inona mihitsy ny zanako e! Misaotra ry Neny malala a! Tsy mba nanary ahy ianao. Marina tokoa ilay fitenenana hoe raha zanaka tsy tia ray aman-dreny miteraha mba hahita. Io indray dia mandrotsaka ranomaso. Hum! Raha mivadika eo io nonon-janako io ataoko levona ianao a! Ody Ramatoa Ranja a! Aiza nareo efa mianaka e? Mandrosoa ianao mompera a! Mandrosoa re tompoko. Ody e, mangingina ange ato izany e! Ka matory daholo izy dahy. Hay. Ny reniny lasa any an-tsena any. Hay, tsara izany ka. Aa, nandalo aho dia mba nivily fa tsy dia hoe misy inona loatra akory ka. Ay, misaotra indrindra re mompera nitsidika. Aa, fa araraotiko ihany hoa ny tsy maha eto an'i Vero e. Mba ilazako zavatra hitako sy reko teny ivelany teny e. Fa misy inona indray mompera? Mampatahotra ahy koa ianao izany ka. Hum, tsy dia misy inona ka. Nahita an-dReny Rado aho ka nilazany fa ho avy ny zanany ary hanao mariazy manetriketrika fa tsy tokantrano maso manala baraka ohatry ny azy Vero e. Ah, mampalahelo ahy izy mompera. Hafa ny zanako taloha. Tsoriko aminao an. Afa-doza ny zanako afaka tamin'iny Rado iny. Aza manao an'izany ianao Ramatoa Ranja. Nahitany ny tsara sy ny ratsy Rado. Nananany zanaka efatra be izao ka ka nahoana moa no hoe ho adinoiny vetivety eo ka a? Marina aloha izany e. Izay nge hoa. Efa nanadihady azy miandalana ihany aho fa tena mafy fo ilay zanako e. Ny atahorako aza hanjary hanana fo vato izy. Hum. Mivavaka ho azy no hany azontsika atao e. Ary izany koa no zava-dehibe indrindra fa hain'Andriamanitra foana ny zava-drehetra re Ramatoa Ranja a. Eh, eny fa tonga ny anao. Nalaky tonga kosa ianao anakako. Ah, misy vaovao ry Neny a. Hay! Oay, hay misy vahiny ato. Manahoana ianao mompera? Salama tsara fa misaotra anaka. Hein, ka manahoana ny taiza ao? Tena salama ka. Hay kosa. Mbola matory angaha ry zareo ry Neny? Eh, be torimaso be eo ny ndriko. Fa inona aloha ity vaovao nampihazakazaka an-dry a? Eny tokoa anaka, ohatry ny sempotra mihitsy ianao teoko an! Ho avy hanao taom-baovao aty hono Rado ry Neny a! Dia inona no vaovao amin'izany? Ka hanambady hono ko! Dia maninona anefa izany e? Tsy maninona ka! Mampime ahy dia atao malaza be hono ny mariazy fa tsy tokantranomaso manala baraka ohatran'ny nenay. Hum! Ka izany mihitsy ange io vaovao resahanay sy mompera io anaka e! Ary tena malaza be izy izany a! Ka ny reniny mihitsy ange ny anaka no nilaza an'izany tamiko e! Tsy mampaninona ahy ange izany e! Ny mahasosotra ahy fotsiny rehefa lehibe izy dahy vao hoe zanako aho zanako. Izay no tsy tiako. Humm, avelao ho any izany fa ny fiainanao no tohizo e! Sady tsy maintsy mibaby izay nataony avy ange ny tsirairay ry Vero e! Izay anjaranao bataina. Sa mba nateraka olona ihany izy e! Ataoko fa tsy ho zakany izao ataony izao ka. Humm, mitezera anaka fa aza manota, tsy anjarantsika ny mitsara. Marina neny mopera anaka a! Aza lotoina ny fonao fa tsy mahasoa izany. Asa izay hafalian'izy mianakavy kely rehefa tonga. Efa ho herintaona be soa tsy mifankahita. Mety hadinon'izy mianadahy mihitsy aza aho izao ko. Tsy Rado ve ry tonga tamin'ry taksiborosy mijanona ireny e? Hum, aleo andrasako fa mahalala ny anarako io anio. Lehilahy mohaka tsy mataho-tody. Aty anio. Maman Vero, manahoana ianao? Hay le tsy mataho-tody ty e! Tapitra maty ny zafikeliko, saika maty koa ny zanako. Enao daholo tompokolahy no anton'izany. Ka mampitandrina anao aho a! Sao dia hanelingelina ny zanako efa tsara mpiantoka aty indray? Tsy ho zakan'izay ho vady mariazinao ny nataonao an-janako. Marikoriko! Tsy misy fantatro ange izany lazainao izany e! Ny inona no tsy misy fantatrao e? Fa inona daholo izany? Fa mbola tsy levona ihany ve ny fankahalanao ahy na dia efa antitra aza izay sy Vero? Sao dia heverinao fa tsy fantatray ary ny resakareo miely eran'ny tanàna e? Aa! Lasa koa aho fa tsy handany andro aminao eo e! Fa inona ara no nitranga taty no avy avy be iny ramatoa Ranjika? Sa ve nanambady Vero e? Aza hitako ange izany ka! Aa! Aleo aloha hody any amin-dry Neny handinihana an'izany ka! Ny tranonay koa efa olon-kafa no ao. Fa tsy i Rado ve io mipetraka eo an-tsisin-dalana io e? Rado, manahoana izato ianao ramose a? Fa iza moa ianao tompokovavy? Hatray. Tena tsy mahalala sa mody adala e? Efa hanambady tokoa moa ko. Azafady fa tena tsy fantatro ianao ka. Hum. Sady aza manadala fa tsy manam-potoana holaniana aminao aho e. Lasa ianao. Handeha tokoa aho e. Saingy mila mampitondra ny anjaranao mody aho tompokolahy. Ary aza matahotra fa tsy hijanona ela eto aho sao dia tratran'ilay ho vady mariazinao ka ho loza ny hanjo anao. Diso adiresy ianao e. Tsy izaho no tokony hiresahanao fa zoro ny lalanao. Adala vaovao avy aiza koa ary ty? Hay! Efa tena fo vato. Tsy nampihontsina anao akory ny nandre fa maty ny zanakao mianadahy a! Tsy noraharahianao koa izay nanjo ny vadinao teraka tsy hay na ho faty na ho velona. Lehilahy tsy misy azon-damosina, mohaka. Very toa manoloana anao ity ry le tsy mataho-tody ity ah. Ah, Vero? Neverinao ho adala sy ho fadiranovana angaha ny laozanao teto? Tsy nomena na dia ariary zakan'ny lalitra aza nandritry ny iray taona mahery. Azafady aloha e. Henjana ianao ka! Tsarovy nefa fa tsy hanary anay na oviana na oviana Andriamanitra Andriamatoa. Tena tsy azoko mihitsy. Foana tanteraka ny fijeriko ny lohanao fa tsy rado intsony. Veloma mandrakizay ary aza manantena hahita anay intsony a! Fa, fa tena, fa tena very tokoa ve ianao e? Vero a! Vero, andraso aloha e! Tena tsy nierika intsony izy marina. Manonofy ve aho? Ary maty ahoana ny zanako e? Hein! Tsy nandainga izany ny reniny very teo matoa tezitra mafy izy niresaka tamiko. Ah! Tsy maintsy fantatro ny marina anio dia anio ihany e! Dia izany sy izany mopera ny zava-marina. Lainga nafafin'i mama avokoa izany hoe hanambady izany an. Tsy nitsahatra nandefa vola isam-bolana aho saingy nahitsiko mama daholo izany ilay vola. Izy koa moa nilaza tamiko fa tsy dia misy vaovao fa hevero ny voahodin'olon-kafa. Tena lalina izany ry Rado, marina e! Maty noho ny fitiavan-tenan-dreniko ny zanako. Rava ny tokantranoko. Lasa fahavalon'ireo zanako kambana kely tsy manan-tsiny aho. Very aho mopera! Inona no ataoko mopera a? Ampio ary ahy. Tahin'Andriamanitra ianao mopera. Tena mampalahelo ahy izany Rado a! Hein, dia inona izany izao no ataonao ka? Raha ny sitrapoko mopera no taperiko anio dia anio ihany ny ain'io vehivavy mpamosavy malemy io a! Heveriny fa hanekeko ny sitrapony hanambady an'izay olona tiany ve ny fisarahako amin'i Vero? Vao mainka hampitombo ny fahakalako azy izany toetra mamoafady nataony namoizako ny olo-malalako izany. Tsy hamela azy mandra-pahafaty io mopera. Aza malaky mitsara olona ohatr'izany aloha ianao Rado a! Izay hevitra handaminana anareo sy Vero izao no tokony atao satria lainga avokoa izay ren'ny sofinao. Tsy nanambady izany Vero na mafy ohatr'izany aza ny nentiny e! Nahazo aina be koa izy satria naka toa an'Andriamanitra fa tsy mba nihevitry ny hamaly faty akory Rado a! Sambatry Vero naharesy ny fakam-panahy mopera. Fa za kosa? Zanaka mpamosavy tsy faka-taranaka. Tsy nahalala an'izay hevitra ambadiky ny devoly ka nanaiky sy nihaino izay rehetra nolazainy tamiko. Reny adala mopera. Ok izay Rado a! Aleo hiresaka amin'izy mianaka. Mino aho fa tsy hitana alahelo aminao izy ireo rehefa fantany avokoa ny marina rehetra e! Olon'Andriamanitra loatra ange raha i Vero mianaka e! Misaotra anao mopera. Misaotra fa tena irak'Andriamanitra tokoa ianao. Sarotra ny hikosoka ny ratram-pon'i Vero nefa ny marina ombam-pitiavana ange ry Rado mandresy zava-tsarotra maro e! Mahereza dia aza adinoina ny mivavaka e! Dia zay sy zay ny zava-misy ry izy mianaka. Tsy mora ny hamafa ny lasa nangidy indrindra ny sedrainao ry Vero. Mafy ny namoy zanaka. Tsy tanty ary tena tsy zakan'ny olombelona ny zoga nentinao tamin'ny rafozanao e. Nefa n'inon'inona dia mba mangataka aminao ihany aho. Aza mitana alahelo aminy fa tsy hahasoa anao sy ny zanakao izany e. Tsy hisalovana hisolo vava an-janako aho mompera fa tena zava-tsarotra ny takianao aminy. Zara tsy lasa adala aza ange ny zanako fa raha tsy izany tsy haiko intsony e. Ramatoa Ranja, aoka ianao mba tsy hanoro lalan-diso an-janakao an! Na ny renin'i Rado aza mbola hahitsy. Sady raha nanaraka tsara ny tantara nareo, mbola henjana noho ny natrehanao ry Vero ny dona renin'ny sofiny tamin'ny famoizana ny zanakareo e! Indrindra moa ny fahan-dalitra nataon-dreniny azy. Azafady mompera a! Olombelona moa ny tena mety ho solafaka ihany e! Eny e! Fa avelao i Vero irery ihany no handray fanapahan-kevitra fa izy no hiaina mandrakizay ao an-tokantranony. Hajaintsika ny safidinao fa mahaiza mandinika e. Eny e. Tampoka be loatra izany resaka izany ka avelao aho mba handinika kely. Tsy kilalao mantsy izany na lolo samborina ka hihazakazahana. Fa na izany aza aza atao ela loatra fa sao dia tara indray ka ho nenina mandra-maty e. Mompera a! Fa nahoana no miteny an'izany ianao? Tsy niova Rado ry Vero a! Izy ity vavaka sy tsotra nitiavanao azy iny ihany no Rado miandry ny valin-teninao. Sao hamoy fo ny zanak'olona raha hoe tara loatra ny valin-teninao ry Vero a! Aza matahotra nareo fa handinika faran'izay haingana aho e! Lazao azy fa na nanambady izy na maty na tsy niverina intsony aho. Very tokam-po fa tsy toy ny ketsa akory. Dia misaotra anareo mianaka nanaiky nihaino ahy teto e! Ianao re no isaoranay tsy nisorona mompera a! Menatra anao aho za tsy nahafehy ny fihetseham-poko ka saika nanome leson-dratsy ny zanako indray. Misaotra mompera a! Zava-dehibe aminay izao nataonao izao. Ary tsy hanao izay hahamenatra anao eo anatrehan'Andriamanitra aho. Eny ary e, zay fa dia velomy nareo efa mianaka ary. Veloma veloma mompera a! Mahaiza mandinika anaka. Tadidio fa ze hahasambatra anao no tanjoko eto an-tany. Manaja ny safidinao mihitsy aho ry Vero a! Misaotra ry Neny malala. Tsapako fa tena tia ahy tokoa ianao ary tsy mba nanary ahy tamin'ny sarotra. Mba nahare vaovao ve ianao ry Vero? Iza moa no hilaza vaovao amiko ato an-trano hozy Neny? May alina tsy nisy niraisina intsony ange hono ny orinasan-drafozan-dry e! Izay izany ilay pope nitatatata be reko iny. Dry. Ary toa tsy mahataitra an-dry akory ange izy izany e! Tadiavin'i Neny haninona ahy? Hijinjaka sa hitomany? Aiza kosa e! Mampalahelo Rabodo. Sa avelao any izany e! Fa mba miantsena kely mama hitsenantsika ny taona vaovao a! Andeha mihitsy nge aho fa nilaza an'izay fotsiny e! Tsy te ho ao amin'ny toerany aho e! Eh! Lasa aloha re ry Vero a! 31 desambra. Ora sisa isaina dia higadona ny taona vaovao. Asa mba hitondra hasambarana ho anay fa re ity taona ity. Apetrako aminao Jesoa ny anio, ny ampitso, ny mandrakizay anay mianakavy kely. O ry Vero a! Inona indray ity mahavariana e? Andao hidina any ambany fa manam-bahiny ange tsika e! Ny avy any ambanivohitra ve ry Neny? Aa ka! Mompera re no ao e! Hay e! Hiaraka hiandry ny taona vaovao amintsika hono izy. Tsara kosa izany ko! Ho avy any aho fa aleo ary aloha amboariko kely ny lay an'izy mianadahy e! Zay. Ka ndao ary e! Ndao ary e! Manahoana ianao mompera? Mandeha harivariva? Eh, eh, lasa namangy an-dreniny any Moramanga any Seraphine sady anao faran'ny taona any dia avy nanatitra azy ahioko. Hum. Ka tsy ho sahirana ao ianao? Ah, tsy dia misy manahirana ka. Fa eh, zao e, fotoana angamba izao hamborahana ny ao am-pontsika tsirairay avy. Sady miandry ze hevitrao zay ry Vero a, ny amin'le resaka nifanaovantsika telo mianaka iny. Ho vaovao tsy ho ela mantsy ny taona ka rariny loatra raha manova fijery tsika e. Hay ve e. Aa. Efa ela no namela heloka an'izay nanao tsy nety tamiko aho. Ary efa nangata-pamelana tamin'Andriamanitra tamin'izay nanana alahelo tamiko koa. Na za koa aza ve ry Vero? Mamela ny heloko koa ve ianao? Rado, fa ahoana izao? Za tokoa ity rahavako a! Rado le olo tianao. Tsy nanombinana, tsy niova fa Rado le tia anao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny fara fofonaiko. Rado a! Tia anao foana aho. Tsy mbola nanitsaka anao aho. Mamela ahy fa nampijaly anao ela loatra aho na dia fantatro aza fa tsy meloka ianao. Tsy mitana alahelo aminao satria tsy misy sahy hiaina izay niainanao ry Vero a! Tantara aza ny reko fa saika namono tena ianao raha tsy teo ny mopera sy neny. Izy mianadahy koa nge porofo mivaingana fa tsisy hahasaraka antsika e! Misaotra anareo ary neny sy mopera a! Feno ny hasambarana mianakavy kely. Tonga lafatra. Safononoky ny hafaliana, heniky ny fiadanana ny tokantranonay satria eo Neny, izay mivady, izy mianadahy kely. Ianao Mopera izay fototr'izao fahasoavana izao, ary indrindra indrindra ny tena lehibe tsy azo dinganina dia Andriamanitra le nahary an'izao tontolo izao sy natoy izao antsika. Hum, toa lasa mpikabary aloha ity zanako e! Ka faly loatra ny fon-dry Neny dia nahay niteny izy a! Oay, mipaika ny amin'ny 12 ora alina e! Tratry ny taona vaovao daholo ary e! Nahatratra re no izy ry Vero a! Tsy maninona re izay ilazana azy e! Ny fahatrarana ny taona vaovao no tena zava-dehibe. Eh, marina izany, dia hitondra soa sy fanambinana ho antsika mianakavy anie ity taona vaovao ity e! Etsy horohako daholo izany zanako izany. Dia hanaraka an'iny taona lasa iny anie ny ratsy rehetra e. Ary hanjaka lalandava ato amintsika anie Andriamanitra. Hum, dia inona izany no ataonao voalohany raha maraina ry Vero? Tsy misy ady hevitra fa tonga dia hamantana any amin'ny mamanao tsika rehetra. Raha izay no tianao anaka, hanaraka anao tsy haditra izay hozy ny tanora ankehitriny. Tsara indrindra izany e, satria vaovao ny taona. Marina izany Mopera. Ary avy be izany orana izany an! Heno ary ne. Akatony ireo varavarankely ireo ry Very fa mitifitra be nge izy izany e! Ka tsy mahagaga fa fahavaratra koa nge ny andro e! Sady toa misy havandra mihitsy ry Neny a! Ahatsiarovako zavatra izy izany. Ajanony ihany izany resaka izany Rato fa hanamaloka an'ity masoandrontsika efa manomboka mihiratra. Eny e! Te hamafa ny alaheloko tokoa anefa tsy mety voafafy ao an-tsaiko ny zanako nafoiko noho ny fanalavitako anareo. Tsy tantiko ny mieritreritra fa ny fitiavan-tenan'ny reniko no nahafaty ny zanako sy saika naharava ny tokantranoko. Hum, tsy manamaivana ny adin-tsainao aho anaka fa alamino ihany ny saina. Efa may ny orinasan-dreninao. Avelao izy ho any fa samia manadio ny fony fa vaovao ny taona anaka. Lehilahy tsara taiza ianao Rado a! Olona nanana ny naha-izy azy ary songon'olombolo ny rainao fahavelo ka aoka mba hanahaka azy ianao e! Atsangano ny vera hifaliana ry zareo a! Rado a! Avia moa eto akaikiko eto fa aza mandefa saina lavitra eo e! Mipetraha tany toerako fotsiny dia itony ny hirifirinao. Marina mihitsy neny Vero e! Sady efa ho any amin-dreninao tsika rahampitso fa henoy izany tenim-badinao izany Rado a! Ao fa ho eto ary aho e! Dia mifalia ary fa nahatratra ny taona vaovao daholo e! Ary aleo alefako mafimafy ity radio ity fa taitra eo izy mianadahy raha mandre antsika mitabataba. Tena tsy misy mamaly mihitsy an! Ny orana koa mikija be ka tsy andrenesan-javatra. Za ty hanan'ny hatsiaka. Ary sao mba nifindra trano azy ireny na lasa nanao fety any amin-dreniny. Aleo aloha dondonina ihany ka. Tena mangovitra izany. Aiza re nareo rankizy e? Angina be tsy misy intsony na dia fiara iray aza mandalo eto mba nazava. Hody tsy misy fiara intsony. Inona re no ataoko ry Tompo? Matahotra izany. Manakotsako tsara ny ratsy vitako. Neniko ny nataoko nefa rano raraka tsy azo raofina intsony. May? Mba henonareo ve ny henoko teo? Tena feom-behivavy ilay nikiaka teo an! Ka izany ange ho ahy e! Sady tsy lavitra fa tao an-tokotany tao. An, aleo tazaniko mihitsy fa tena akaiky ilay varatra teo ko. Dia sanatria nilatsaham-baratra ve? Andraso Rado fa hanaraka an'i Seko aho. Ohatray marina, lany pile ko ty lampiko ty. Ohatray. Inona io an-tokotany io mopera? Areto kely ny jiro neny azafady. Ka ny jiro aza ange tapaka e! Fa, fa, fa. Inona ity mampihanana anao mopera? Avy eto se ry Rado a. Oay! Fa, fa toy mama, loza mopera! Ampio aho hibata azy e! Lozina re ty e! Fa misy inona Rado a? Velaro etsy ambony canapé etsy itsy lamba hohaninao itsy hampatoriana an'i mama fa izy ange ilay nilatsaham-baratra teo e! Antso! Ary azo ilaozana menahena re ry Vero fa mandehana hakao akanjo hisoloany fa mando be nge ity akanjony ity e! Misaotra an'Andriamanitra fa tsy maty Rabodo e! Ny tongony fotsiny may. Andray! Mama, mama, mino aho fa efa nahatsiaro tsara ianao ry mamy e! Mifona àry izy mianakavy a! Mamelà fa mpamono olona. Ok izay aloha fa maka aina tsara ianao e! Ao, sotroy ity ronono mafana ity fa tena mangovitra be ianao. Misaotra anaka. Andao aloha tsika telomianaka hivadika atsy an'efitra e! Aleo Vero hanolo ny akanjony fa tena mitete rano mihitsy izy izany a! Marina izany e! Avy eo tohizana ny resaka. Henjana ny fitondran'Andriamanitra. Ka izany ange Ramatoa Ranja no anankinana ny fiainana aminy e! Tsy misy afaka handidy ny ampitsony tsika olona. Ny taona ity vaovao, mino aho fa io vaovao vao koa Rabody matoa tonga tsy nantsoina aty am-baravarako e. Hum, ary try, toa nanginy sy ry Rado an? Tsy mahita tenenina aho Mopera a. Midera sy mitsiriritra ny hatsoram-pon'i Neny sy Vero aho. Ka mba manaova koa toa azy e. Sambatra sy mahatsiaro maivana ange ry se rehefa voavela namela heloka e. Saingy sambatra kokoa ny nahay namela heloka satria nampandroso an'Andriamanitra ao am-pony. Vita ry zareo a! Sady manana ho lazaina amintsika hono Mamy e! Resy arak'izy aho. Mibaby ny nataoko. Ranja. Mamelà fa olo-meloka. Ee, andro fifaliana izao ry Body fa aza mandohalika eo a! Tsy ho raisiko ny tananao ho mariky ny fitiavako anao ohatry ny zandry vavy dia. Faharoa dia tokony homeko anareo fa efa navalin'iny taona lasa iny ny haratsian-toetrako. Vonona hanonitra ny ratsy vitako. Ary farany, misaotra ry Vero a! Tsy mba nitana alahelo tamiko ianao. Misaotra anao koa Aranja fa tena nahay nitaiza ianao ka naha olom-banona an'i Vero. Isaorako koa ianao tsy nitana alahelo tamiko na dia tokony ho fahavalonao aza. Izaho kosa hisaotra manokana anao Mopera fa raha tsy teo angamba ianao dia nilentika tanteraka ilay anjara masoandroko efa takona ila. Ary Neny toa tsy mba miteny? Eh, faly loatra aho ry Vero a! Namaly vavaka ahy Andriamanitra. Andriamanitra no tena isaorana ry izy mianakavy a! Izy no nanome an'le taona vaovao ho antsika. Taona vaovao nitondra fo vaovao. Tena marina izany. Toetra vaovao ary namintrana indray ilay tady efa saika tapaka ka namerina indray ny fifankatiavana tato amin'ity tokantrano ity. Ary izao vao tena tsapako izany hamamin'ny taona vaovao izany. Olom-baovao, fiainam-baovao, rivo-baovao. Izany no andeha hiainana fa izay lasa nanjombona sy feno fankahalana kosa avelao hivalona any satria vaovao ny taona. Isaorako Andriamanitra. Isaorako nareo rehetra tsy nanidy fo tamiko na dia mpanota matevin-koditra aza. Olom-baovao Raboto fa tsy ilay fantatrareo taloha intsony. Mandalo hoe ny harena fa mitoetra kosa ny fitiavana. Ka valiko any koa ny avonavona sy ny fitiavan-karena fa afo nandoro ny lambako.